Amin'ny dimy sasany latsaka, tsy haiko, latsaka efatra angamba izao. Tsy tafafoha kely aho fa tena tokony nifoha maraindraina kokoa. Dia rehefa mifoha moa izany dia tapaka ny jiro an. Onduleur no ampiretako an'ilay jiro ry an. Fa raikitra foana ihany ny tanjona hamaky boky. 10 pages par jour izany ny eritreretiko hoe hovakiana. Dia isaky ny mifoha maraina izany mamaky azy. Izay ny tanjoko izany manomboka amin'ity herinandro ity. Maty ilay jiro, lany ilay onduleur dia 10 pages isan'andro. 48 lois du pouvoir. Dia ny tantaraina ao anatin'ilay izy izany hoe raha te hiakatra ao anatin'ny estime-n'olona izany ianao, te hanana pouvoir, dia misy lalàna 48 mila arahana. Bon, tsy haiko hoe tamin'ny oviana ity boky ity nosoratana fa mbola marina foana ilay zavatra teneniny ary tsy hoe resaka hoe resaka pouvoir fotsiny fa misy fomba fiainanao koa tokony atao amin'ilay izy. Milamina kokoa ianao rehefa manana ilay fomba fijery amin'ilay mamaky anazy. Fa ny tena tanjoko izany amin'ity défi ity dia ny hanina ny temps d'écran fa hampitombo ny famakiana an'ity. Mazotoa daholo!